Ni mumba mumba iti ultamba cha iti ti zafa ilusia mbutu vasu, nuaradzik hawa natanti fanampana zafana iti. Iramsia ilusia mbutu vasu, tia isi tere katamni, valu sisi manzatia rivu. Zanakan rematua, behan rose, fasi, rematua, nevesua filomen. Siv mbrala izi pretapu, maru. Ary raha misy alisy ambody voasoa no lahy matoa tamin'izy sivy anada dia nandray ny sakramenta ny batema izy a ny taona 2020 sy 7 arivo ary dia mitohy tamin'ny sakramenta ny confirmation ny taona 2020 sy 7 arivo dia anisany nitaiza azy ara-panahy ankoatry ny fanabiazana katolika ara-panahy a dia nahazo ihany koa izy ny fikambanana masina izay nitsirany a ny laika fransiskana tersera anatin'ny fikambanana masina ny fiangonana katolika ihany koa io isany taiza sy nanabia azy ara-panahy zany a fikambanana masina zany ka nahatonga azy nisy an'ny olona zay modely teo amin'ny fiarahamonina na tsara fanahy raha misy alisy ambody vasoa ary nahay izy teo amin'ny raha tany an-dakilasy hatramin'ny fahatanorany ary matetika izy dia voalohany any an-dakilasy any ny tamin'ny nazahoan'ny brevet tatsy fianarasoa fanomezan-dalana azoany mampianatra tamin'ny taona 1928 dia izy no major de promotion tamin'izay satria izy any andro atao amin'ny sekoly dimopera tao vipeno izy aloha dia avy eo ananao iny fianarany a tatsy amin'ny sekoly dimopera jesuita tatsy ambostany fianarasoa dia olon'ny fiarahamonina raha misy alisy ambody vasoa io mifandray aminazy aby any olona rehetrarehetra teo amin'ny fivavahana dia io nylazainy fa hainyio izy a ary zay moko isan'ny nandavany a raha nytereny sasany teo anivon'ny fiarahamonina izy tsy maintsy rosaka miantoko politika ho atao sekretera tamin'izany zay no nanereny olona azy fa tsy nety izy fa ny fivavahana izy no hany mba haiko azoto mivavaka izy manentana ny namana rehetra mpiara-mivavaka mba azoto amin'izany fivavahana zany a nampianatra ny finoana ihany koa na tany amin'ny sekoly zay nampianarany.